Atolotry Nirimage ho anao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho nandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Gratuite. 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 Mais qu'est-ce qui est gratuite? L'installation de la fibre est gratuite jusqu'au 15 octobre. Et maintenant, abonnez-vous vite à la fibre Family ou à la fibre Home ou à la fibre Home Plus. Mirad et ses collègues de Telma vous feront plaisir à installer gratuitement votre fibre. Abonnement à partir de 149 000 TTC par mois. Telma, safidiko numéro 1 malagasy. Ahoana madama? Firy may ihany ty? Hay ve firy may? Ein, firy may ihany. Ya, inona ny atao anao? Ao nga ramose? Tsy ao izy zao fa ahoana? Tsy ao izy? Ie. Saika mba misy ry dinidinika nifanaovako aminazy fa madama. Ahoana i Firmin a? Ha! Dia mba tiako ny sakafon-jazanao madama. Mba azonao ampisehoana ahy ve ny sakafon-jazanao ankavanana? Aza miteniteny foana ianao ry Firmin a. Tsisy hoe miteny tarotaro-poana fa hono aho madama. Alazako am ramose ianao fa tadio Aza mba. resaka ianao zany a. Aza mba manao izany moa madama. Mba asehoina any ny sakafon-jazanao ankavanana io. Ianao ve adaladala ry Firmin a? Omeko 5000 ariary any ianao. Aiza koa izay 5000 ariary any aminao any? Oadray! Eo fa mba omeko 5000 ariary ianao dia mba aza miteniteny am ramose a. Fa asehonao ve? Ah, taty ary aloha e. Iny izao 1, 2, 3, 4, 5. Asehoy amin'izay sakafon-jaza anao. Io ary. Dia mandehana amin'izay mandeha fa sao dia tratran'ny olona eo. Ah! Efa ela ny tsiritako hijery ny sakafon-jazan'i madama ty. Ary aoka izay fa andana amin'izay fa sao dia Soa any. tratran'ny olona eo. Tegna soa. Hono madama. Inona indray? Efa mba nasehonao ihany le ankavanana iny mba mba asehoko ny ankavia. Ah ok zay raha firmin andana amizay mandeha fa tratra. Ho ampiako 5000 ndray ihany zany, 250 000. Mbola misy foana angaha? Oadray. Aseho ndray ary. Zavatra efa tsiritiko efa ela anio, iny, 1, 2, 3, 4, 100 zay no nomeko anao zay, de asehoy amizay ny ankavia. Io ary, zay andana amizay amizay tena zay. Oh! Dia soa ny sakafon-jazan'i madama marina. Zay izany aloha fa alao aho handeha. Zay ary. Oh! Chérie! Tô falifaly be ndry! Ha? Ie! Falifaly be, ah tena mihirahira io aloha mihitsy la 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 sady mandeha. Fa ino ty mahafalifaly an-dry? Ha? Ah, falifaly foana. Raha izy tsy andriko mihitsy ny hitroatra fa eto aho dia efa ohatran'ny variana. Tena mahafinaritra misy vaovao mahafaly e, any e. Fa mba falifaly fotsiny aho fa tsy Ay ay! Oh la la la! Vaovao hono aky chérie? Ie. Ah, efa nomen'i Firmin anao indray ve le vola nampitondraiko azy teo? Vola inona? Nisy vola nampitondraiko azy teo e, 100 angambany izy teo. 100 nampitondraiko anazy teo andoavana jirama antsika. Tsy vanona iny. Iza? Tsy vanona iny. Fa tsy nameny angaha le vola? Ah, nameny fa ah, resaka hafa ka hafa. Ay, ay. Ah, ah, roay iny, roay, roay. Fa ahoana chérie? Atao miova tampoka ianao? Ah, ah, tsy manino fa roay fotsiny. Firmin! Firmin! Salama, Balika. Homme 120 plus. Mazava izy izany a. Homme 120 plus. Homme 120 plus. Veloma e! Homme 120 plus a. Détecteur de mouvement. Vaovao be! Baliaka Home 120 Plus mandeha amin'ny herin'ny masoandro, jiro ahantona efatra lehibe, miampy jiro iray mirehitra rehefa mahatsikaritra fihetsehana. Mandeha amin'ny herin'ny masoandro ary afaka mahanana finday farak'izay haingana, manomboka amin'ny 700 ariary monja isan'andro mandra-pafeninao ny vidiny manontolo. Mbaliaka, mamiratra ny hoaviko. Hitanao teo, torak'e, natolotr'i Nirimage.